Rehefa tratra mampiaraka. Aza mihetsika! Aza mihetsika hoa! Fa tsy mihetsika, fa tsy mihetsika. Hay za zany mbola vao mandeha mivoaka kely dia efa mi LeBron James ato anareo. Ka tsisy ka! Dada! Tsisy dada! Real Batman hitanareo io. What's going on? Madama! Za izy anarana tena anglais a! Fa io foana tsy mampanjoso firenena ty. Sorry baby, it's my dad, it's fine. Manara-penitra sa cimetière? Aza manao an'izany kosa e! Ivanka Trump anie io e! Dia maninona? Ka io anie zanakan'i Donald Trump! Your dad is very crazy. Ah! Tranonao fa mipoaka anao vao tonga saina. Ah! Anao ma te atao sesitany ma? Oh, excuse me madam, it's just a joking, it's fun. Ah! Diplôme taia koa nahaizanao teny anglais? Do you want eating some milkshakes? Some greffe? No, thank you. Nothing? It's okay. Are you meant to be alive? If you don't do, you may become here. No. Okay, no problem. I leave you. Karaha io zanaka dada zany. Za matoky anao e. Ah, fa mba miaro tena ndraiky anao ty. Ah, tsy maintsy. Important be raha zany. Atao ino? Ataovy tonga any. Premier tour de vita. Goodbye. Oui, ny fibre Gom Telma dia zoanao misitraka 150 giga d'internet isam-bolana amin'ny sarany 99 000 ariary TTC par mois. Connexion rapide ary engagement ao anatin'ny 24 volana. Ka manantona ny Telma Shop akaiky anao satria ny installation mbola gratuite hatramin'ny le 31 juillet 2024. Peace!